pitsikikina riavana malala no zantsika miona toy izao indray a fampizara mofinaina ary indrindra sakafom-panao antsika miaino ny tenin'Andriamanitra. Ao aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesosy Kristy, Andriamantsika sy mpamonjy ampitomboana ao anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara n'Andriamanitra sy Jesosy Tompontsika. Amen. Alakamisy 12 Jolay 2022 imanjenantsika aloha hevitra hoe miara-mandeha amin'ny Tompo Andriamanitra ao. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Zavatra iray alony nangatahako tamin'i Jehova, izany no tadiaviko. Dia nitoetra ohatran'i Jehova amin'ny andro rehetra iainako, mba ho faly mijery ireo fahasoavan'i Jehova sy mandinika ny tempolony. Fa hanafina ao an-trano fialofany amin'ny andro fahoriana izy, ampihery amin'ny fiherena ao andainy izy, hananitra ho eny ambony vatolampy izy. Koa dia hisandratra ambony fahavaloko manodidina ny lohako, ka anatitra fanatitra iobina ao andainy aho, hihira sy hankalaza an Jehova aho. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehova Tompo Andriamanitra io, Andriamanitra mahery ianao ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny serinao. Miteranao zay mankalaza narinao masina,
mivavaka aminao. Tompo, malohana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka famindramponao zay. Mamindra fo aminay ary mamelany elikay. Hafao zay. Feno mifanano masina zay. Hanazavanay ny amin'ny fanambarany teninao zovakina aminay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny tery havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Josoa. Josoa 4:20, ny 4:20 ka hatramin'ny 4:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Koa ankehitriny matahoran'i Jehovah ka manompo azy amin'ny fahitsiana sy ny fahamarinana. Ary ario ny Andriamanitra izay nitompo ny razanareo tany an-dafiny ony sy tany Egipta ka manompo an'i Jehovah. Nefa raha tsitrakareo ny hanompo an'i Jehovah dia fidinareo anio ary izay hotomponareo. Ny any Andriamanitra izay nitompo ny razanareo tany an-dafiny ony, ny any Andriamanitra ny Amorita izay mponina teto amin'ny tany honenanareo. Fa raha izao sy ny ankonany kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Dia namaly nivoaka ka nanao hoe sanatria raha foy an'i Jehovah izahay ka hanompo izay Andriamanitra hafa. Fa Jehovah Andriamantsika, izy nitondra antsika sy niraza antsika mivoaka avy tany amin'ny tany Egipta, tany amin'ny tranon'andevozana. Ary izy nanao ireny famantarana lehibe ireny teo masitsika ka niaro antsika teny amin'ny lalana rehetra nalehantsika sy teny amin'ny fiainana rehetra izay nitetezitsika. Ary Jehovah nandroaka ny fiainana rehetra teo alohantsika dia ny Amorita izay monina teto amin'ny tany. Koa izay koa dia mba hanompo an'i Jehovah fa izy n'Andriamanitsika. Ary Josoa tamin'ny voaka, tsy mahay manompo an'i Jehovah ianareo fa Andriamanitra masina izy. Andriamanitra sari-piaro izy ka tsy hamela ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo. Raha mahafoy an'i Jehovah ianareo ka manompo Andriamanitra hafa dia hiverina izy ka hampahory ianareo sy hahafongana anareo rehefa nasiany soa. Dio mivoaka tamin'ny Josoa, tsia fa Jehovah ihany no tomponay. Dio Josoa tamin'ny voaka. Vavolombelona ho an'ny tenanareo ianareo fa efa fidy an'i Jehovah ho tomponareo. Ary hoy ny olona, eny vavolombelona izahay. Ary ianareo ankehitriny ary ny Andriamanitra hafa izay aminareo ka hampanatony an'i Jehovah Andriamanitra Israely ny fonareo. Dia hoy ny vahoaka tamin'i Josoa, Jehovah Andriamanitray no tomponay ary ny feony no henonay. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesosy Kristy. Ilay ananao fanantenana amin'ny famakianao ny tenin'Andriamanitra sy fiainanao izany koa, ary indrindra ny finoanao azy. Mofinaina vakina tamintsika teo ry havana enitsika ny Josoa 4:20, ny 4:20 ka hatramin'ny 4:20 dia milaza ny teny farany nataon'i Josoa tamin'ny olona. Atao koa nanaovan'ny olona fanekena mafy mba tsy hiala amin'Andriamanitra. Ny olona misafidy hanompo an'i Jehovah zany dia izao, vavolombelona safidiny, vavolombelona safidiny. Hoy ny 2:20, ary hoy ny olona, eny vavolombelona izahay. Verimberina matetika ny fimenomenomana sy fitarainan'ny zanak'Israely. Fa atao terena izy ireo hanaraka ny fivavahana amin'i Jehovah. Nanoan'izany dia nilaza Josoa fa raha manompo an'i Jehovah ny zanak'Israely dia safidin'izy ireo madiodio, tsy misy teritery nanaovan'izy ireo izany. Ary izany nahatonga an'i Josoa ny teny hoe vavolombelona ho an'ny tenanareo ianareo. Toy izany koa isika ankehitriny ry havana. Safidy ny olona tsiraray, safidinao ny nanompo an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Tsy antery izany. Ary ny tenany tsiraray izay manana fanekena vavolombelona amin'izany. Koa zao sy hainy ny safidinao. Izany ry havana. Izany no afatra menanao amin'izany vavolombelona safidiny ny tsiraray manompo an'Andriamanitra. Ny olona misafidy hanompo an'i Jehovah koa nefa dia izao manariny sampy. Hoy ny 3:20, ary ianareo ankehitriny ary ny Andriamanitra hafa izay eo aminareo. Ny safidy hanompo an'i Jehovah ny zanak'Israely. Tsy mandeha harena nefa izany safidy izany, fa raha ny fanarinan'ny sampy sy ny fanorantena hanompo an'i Jehovah amin'ny fo manontolo, ary manaiky izany ny zanak'Israely. Toy izany koa isika ry havana ankehitriny. Rehefa misafidy hanompo an'Andriamanitra ray zanaka sy Jesosy Kristy isika, dia mila manary ireo karazana sampy samihafa. Ny sampy dia izay heverin'ny olona ho ambony noho ny fanompoana an'i Jesosy Kristy. Koa ataovy marina ny fanompoana an'i Jesosy Kristy. Ary io analavitra anao ny sampy sy ny endriky ny sampy samihafa, fa izany nataon'ny olona misafidy hanompo an'i Jesosy Kristy. Anio ary, raha misafidy hanompo an'i Kristy ianao, dia ataovy amin'ny fonao manontolo izany, ka izy no hameno anao amin'ny fampidirina azy ilay mandondona ny varavara ny fonao. Saina izany ry havana.
teo an'Andriamanitra indray ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo, misaotra ny mofinaina nomenao izay milaza fa misafidy anompany Jehova dia vavolombelon'ny safidiny sy tsy maintsy manarany sampy. Ka manao an'Andriamanitra, manao an'ilay Jesosy Kristy irery ao am-pony. Tompo, ametraka manokana ny tokantranonay aminao izahay. Ho tarihinao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay, anapahifana amin'izany koa. Eny amonjy ampahery anay amin'ny fahoriana mianjady aminay. Tompo, teo ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka anasitranao ireo marary mila ny vavakay. Amparizanao ireo manamanjo, anohanareo marefo sokiolona sy sahirana. Hitahinao ny fiazakazanay sy ny asanay ary ny fikasanay. Ny fianarana satria ampizara ho anay mantsy ny fahasoavanao. Tao io ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina amin'ireo tompon'andraiky mpanjakana sy vahoaka malagasy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra, eny ilay mpamonjy anay, nampianatra ny koa ny vavaka manao hoe: Ranay io izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Noho ny an'izianina saza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay melika taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho tanteraka aminao ny tsodrana tolotra anaran'i Jesosy Kristy ho fanantenana sery ho anao ary fiarovana anao. I Jehova ampiaro anao, i Jehova mifialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehova hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehova hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.